Alléluia. Teneno hoe diraina ny anaranao Jesosy hoe zao tsika raiky hitsangana dia anontany kely eo akaikinao hoe ao tsara ve anao hoe amen. Za mino hoe tsy ampena fitiavantsika an'Andriamanitra fa vao maika hafana lavitra noho ny hafanan'ny andro ny hafana-potsika manompo an'Andriamanitra. Hafana lavitra noho ny hafanan'ny andro ny hafanan'ny fitiavantsika an'Andriamanitra ary hofeno hafanantsika ary ny fanamasina ihany koa androtsirotsy atsika sy melombelona atsika ampikorina an'ilay rano velona miboboka miainga avy amin'ny seza fiandrianana an'Andriamanitra. Amen. Dia za mino hoe raha tonga eto indray ianao androany tsy kisendrasendra no tongavanao eto androany. Be dia be ny olona amin'izao andro mafana be zao rehefa sabotsy andeha piscine mety nakany akao boulevard sasany tsy fantatra tsony fa ianao tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra toerana tsara indrindra dia hafa mafy an'Andriamanitra. Amen. Tsisy mahampy anao mihoatra ny fanatrehan'Andriamanitra. Tenenao zay akaikinao tsisy mahampy anao mihoatra ny fanatrehan'Andriamanitra hoe tsisy mahavelobelo anao mihoatra ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen. Dao tsika araka maky ny Salamo 91. Salamo araiky amby sivifolo. Rehefa hita dia miaraka vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny mitoetra amin'ny fierena izay ny avy indrindra dia mono eo ambany alika ny tsy toho. Izay ilazan'i Jehovah hoe fialovako sy batery fiarovana ho ahy izy ary Andriamanitra izay hitokiko. Fa izy no afaka anao mifandrika mpihaza sy ny arety mandoza. Ny volon'ela no anaronana anao ary ao ambanin'ny elany ny alofanao ampinga kely sy ampinga lehibe famarinana. Tsy atahotra miororo noho ny alina ianao na ny zana-tsipika manidina noho ny andro na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina na ny fandringana mandripaka ampitotao vonana na dia isy ariva aza lava eo anilanao sy ray alina eo ankavananao dia tsy hiatra aminao zany. Jery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny amalina raha tsy fanahy. Satria ho ianao Jehovah ianao no ariko sady natena ho fonenanao ny avy indrindra dia tsy hisy loza njoanao na aretina nakaiky ny lahinao. Fa izy andidiny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao eny an-tanany mitondrano anao fandrahota fotoana amin'ny vato ny tongotrao. Leona masika sy ny vipera ho diavinao, leona tanora sy menarana no hitsahinao. Satria zany no raiketa amin'ny fitiavany dia amonjy azy aho, anandratra azy ho any amin'ny avo aho satria malala ny anarako izy. Iantsoa izy dia amaly azy aho, ho eo aminy aho raha ory izy, amody sy ame voninahitra azy aho, hovokisako fa ela velona izy ary asehako azy ny famonjeko. Amen. Zany teny fikasanao anao ianao ony dia ho asandritra Andriamanitra omen'Andriamanitra voninahitra hovokisa fa ela velona ary asehony anao ny famonjena. Amen. Rehefa raha amin'ny baiboly teny anglisy zao le verset farany io le hovokisako fa ela velona dia hoy izy hoe long and full day hoy izy. Zany hoe tsy fa ela velona fotsiny omenanao. Zany hoe omeny andro lava be anao, omeny taona lava be anao fa tsy vitany lava be fotsiny fa omeny andro feno ianao. Zany hoe tsy hoe lava be amin'ny tsisy dikany fotsiny le izy, tsy hoe quantité be amin'ny tsisy dikany fotsiny le andro omen'Andriamanitra anao fa sady feno fiainan'Andriamanitra, feno fitiavan'Andriamanitra. Andro zao école de prospérité feno prospérité, feno fiainana, feno fanatrehan'Andriamanitra. Misy dikany anankiroa mihitsy izy amin'ny teny anglais hoe le izy amin'ny teny gasy izy hovokisako fa ela velona hozy izy, fa amin'ny teny anglais izy long and full day. Zany hoe sady tsy longa fotsiny, zany hoe tsy zavatra lava fotsiny fa sady feno le izy. Zany hoe misy fahafenona amin'ny sady ela velona ianao no fenon'Andriamanitra ny andronao. Amen. Fenon'Andriamanitra ny fiainana zay zavatra teneny hoe mpangalatra hozy izy tsy avy raha tsy angalatra tsy andringana ary hamono fa zaho avy sady anana fiainana sady anana fiainana en abondance. Amen.
ndao atsika iaina anatin'izay fanatrehan'Andriamanitra izay hiditra ao amin'izay fanatrehan'Andriamanitra izay amin'izao fotoana izao fa ny fanatrehan'Andriamanitra ny lanitra ao atsika ny fanatrehan'Andriamanitra ny paradisa atsika fanatrehana tompo olo iriny foko dia hibanjy indray voninahitra dia hibanjy indray voninahitra miakoka eo an-tongotra eo anilana foana no tiako miankina fitiavanao miankina amin'ny fitiavana tsy hitany toeraka fasambatra tompo ony fanatrehana ampiai fanatrehana eo anilano foana no tiako miankina amin'ny fitiavanao miankina amin'ny fitiavana tsy hitany toeraka fasambatra teneno hoe amin'ny fanatrehanao rery mampianazy Jesosy eo ny fahafenoky eo no afaka isiny zavatra rehetra tsy te hiaina lavitra ny fanatrehanao ny minona zavatra toko nona ny fanatrehanao mangetaheta ny fanatrehanao ndao tsika araka hiteno hoe te hitoetra ny fanatrehanao tompo olo iriny foko dia hibanjy indray ny voninahitra miakoka eo an-tongotra dia neny hoe amin'ny ilanao foana ny tiako hisy azy Jesosy narovina ny aina tsisy dikany faelavelako raha tsisy anao tsisy dikany faelavelako raha tsy feno fanatrehanao sandrato ny feonao teneny fa ampianao fanatrehan'Andriamanitra teneny fa tsisy zavatra hafa ilainao ankoatra ny fanatrehan'Andriamanitra ao misy ny fahafenona tsisy dikany fioarana tsisy dikany fisandratana eto amin'ny fiainana raha tsy misy ny fanatrehan'Andriamanitra tsisy dikany fandiananao na izanaiza raha tsy misy ny fanatrehan'Andriamanitra ny fanatrehany mahampy antsika rehetra fanatrehany zavatra rehetra amintsika rehetra ny fanatrehany no sarobidy amintsika rehetra halleluia eo anilano foana no tiako hisy azy miankina amin'ny fitiavana tsy hitany toeraka fasambatra tompo ony fanatrehana ampiany fanatrehana eo anilano foana
Barão de Sus, Fampiano, Fanachiana, Dimanche. Ampiano Muchalab, Fanachiana, Dimanche. Tsara fa nisy fotoana Mosesy rehefa nitarika ny zanak'Israely nakany amin'ny tany Kanana dia rehefa nitarika nakany amin'ny tany Kanana izy dia nanontany n'Andriamanitra. Dia hoy izy Andriamanitra hoe ny anjely kosa izy afaka mitaridalana anareo mandrapatonga any amin'ny tany Kanana. Dia tsy nanaiky Mosesy raha tsy niaraka tamin'izareo ny fiara mifanekena izay marika amin'ny fanatrihan'Andriamanitra. Nefa matoa Andriamanitra nanome ny anjeliny hitarika an'izareo, izany hoe possible zany zareo tonga tany amin'ny tany Kanana foana na teo na dia ilay anjely fotsiny ary nitarika azy. Fa Mosesy tsy nanaiky, fa Mosesy tsy te ho tonga ny amin'ny tany Kanana tsisy ny fanatrihan'Andriamanitra. Mety misy saritsarin-javatra, mety be fiainanao, mety tafavoaka ianao. Fa andao anao ohatran'ny Mosesy androany tsy te ho tonga any ianao raha tsy misy fanatrihan'Andriamanitra. Mety tonga any amin'ny destiné anao ianao, tsy fantatra hoe mety eritreretinao hoe mety efa tonga amin'ny faratapony ianao. Fa Mosesy tsy nanaiky ho taritin'ny anjely fa tsy maintsy miaraka tamin'ny fiara mifanekena. Nefa ny Andriamanitra raha nanome, Andriamanitra zany suira fa na ny anjely fotsiny raha nitarika an'zareo dia tonga ry zareo. Ianao koa mety tonga any amin'izay irinao sy izay fanirianao ao anatinao fa aza manaiky mandeha tsisy ny fanatrihan'Andriamanitra. Fa misy antony Mosesy natoa tsy nanaiky raha tsy nisy ny fiara mifanekena miaraka tao zareo. Dao tsy hanaiky handeha raha tsisy ny fanatrihan'Andriamanitra. Mety fambiazana ny fiainantsika, mety prospérité ny fiainantsika. Fa zava-poana rehetra raha tsy eo fanatrihan'Andriamanitra. Ndao hangataka amin'ny fanatrihan'Andriamanitra ihany fa ao tsika mahazo an'ilay fiainana sady lava no feno fiainana be dia be. Ilay nampanantenan'i Jesosy antsika. Alleluia. Izy total mitaka anao Jesosy. Amour, beauté, infinie valeur. Amour, beauté, infinie valeur. Mais ici, rien ne peut me satisfaire. Ici, rien ne peut me satisfaire. Jésus, ton amour me désactive. Jésus, ton amour me désactive. Ta présence. C'est le ciel pour moi. C'est le ciel pour moi. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Ta présence, c'est le ciel pour moi. Trésor de mon âme et de mon cœur. Dans mes faiblesses, tu es ma vigueur. Libre de mon passé, de tout bien. Tu tiens ma vie aujourd'hui et demain. Tu tiens ma vie aujourd'hui et demain. Ta présence, c'est le ciel pour moi.
Antsoina ianaran'i Jesosy. Ta présence c'est le ciel pour moi. Ta présence c'est le ciel pour moi. Oh Jésus, oh Jésus. Ta présence c'est le ciel pour moi. Je jouerai chaque jour dans ta grâce. Car un jour je te verrai face à face. Mais si rien ne peut me satisfaire, Jésus, ton amour me désaltère. Jésus, ton amour me désaltère. Alléluia. Mais ici rien ne peut me satisfaire. Si rien ne peut me satisfaire. Avérez Jésus, ton amour me désaltère. Jésus, ton amour me désaltère. Mais ici rien ne peut me satisfaire. Si rien ne peut me satisfaire. Jésus, ton amour me désaltère. Jésus, ton amour me désaltère. Oh. Jésus, ton amour me désaltère. E tu fanatiana demais, o meu na lacha sentar. Ta présence, c'est le ciel pour moi. O seu fanatiana demais, o cheio tu fanatiana demais. C'est le ciel pour moi. E tu me na demais, o cheio tu fanatiana demais. E tu fuga tu fanatiana, o cheio tu fanatiana demais. Et tu fais mes enfants, c'est ton fanatiana dimanche. Et tu fais nous fanatiana dimanche. Alléluia. Ta présence c'est le ciel pour moi. Oh Jésus. Oh Jésus. Ta présence c'est le ciel pour moi. Oh tu fais ta vida nanana toerana efa tonga tamin'ny toerana faran'izay ambony izy faratapony raha amin'ny fiainana eto tamin'ny tantanay efa tonga teo amin'ny toerana mampanjaka azy izy tonga teo amin'ny toerana maolona ajain'olona izy ajain'izay rehetra mahita azy satria izy mimpanjaka an'Israely fa Davida natsiaro fa tsisy dikany ny fijanonany eo raha tsy misy mifanatrehan'Andriamanitra tsy teo eo izy raha tsy misy mifanatrehan'Andriamanitra ary izy no teny fa aleoko izy izy arivoandro aleoko ray andro eo mifanatrehanao toy izay arivoandro any amin'ny hafa tsy niaraka tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra Davida mba hatateraka ny destinéany dia niolaza mpanjakan'Israely fa mihoatra lavitra no destinéany na efa tonga tamin'ny destinéany ary izy mbola nila amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny tiako zany fa ny fanatrehan'Andriamanitra tsy filan-javatra fa fiainana ny fanatrehan'Andriamanitra tsy mila amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao mba hatateraka ny tefikasana
fa mila fanatrehan'Andriamanitra sy ilainao fotsiny fanatrehan'Andriamanitra. Tsy niaraka tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra Davida teny ampiandrasan'ondry mba ho tonga mpanjaka. Fa na efa mpanjaka ary izy mbola nitanta fanatrehan'Andriamanitra. Androany tedavo fanatrehan'Andriamanitra. Fa na mpanjaka an'Israela nitanta fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa azonao fanatrehan'Andriamanitra, azonao zavatra rehetra. Ianao rerinao Andriamanitra. Ianao rerinao Andriamanitra. Ianao Andriamanitra vavanay Jesus. Ianao Andriamanitra ankofanay sy omenay voninahitra rehetra. Nos cœurs s'éveillent, nous te cherchons. Enseigne, révèle-nous, révèle ton cœur pour des prodiges. Vois-nous, Seigneur. Tous assemblés, nos cœurs sont affamés. Rassasie-nous de gloire et de merveille. Nous t'implorons, viens remplir ce lieu. Viens remplir ce lieu. Rassasie-nous de gloire et de merveille. Nous t'implorons, viens remplir ce lieu. Viens remplir ce lieu. Alléluia.
Mankasitraka anao zay mifonay manontolo. Mankasitraka anao ny ao anatinay manontolo. Sotra ny fanatrehanao. Sotra ny fanatrehanao. Fa tsinitsina tokoa zay Jesosy. Raha maha-olombelona anay. Iza moa zay Jesosy. Anao takany David zay androany iza moa zay nitsaronao. Iza moa zanak'olombelona ny saintsainao. Fa nanao zay ratsy teo anatrehanao. Nanao zay tsy nety teo anatrehanao. Nivadika taminao. Nefa ianao tia anay loatra. Mba hatonga anay ho lasa tahaka anao. Ianao nanome zavatra rehetra Jesosy. Ianao maty teo amin'ny hazo fijaliana. Mba hatonga anay ho velona ho anao. Ianao nanome ny ainao hisolo vola anay. Ianao mahafoy ny zavatra rehetra. Ampianariko izay hafoy ny zavatra rehetra. Nanomezana voninahitra. Mena voninahitra fanaranao. Ary androany zay te hanambara sy laza fa tsisy Andriamanitra tomponay ankoatra. Aoka zany tsy ho teny ambava fotsiny Jesosy. Fa ko famarinana ny fiainana. Na karazana idolâtrie mbola miseho dressé eo anoloanay. Na consciemment na inconsciemment. Ravaravanay zany amin'izao fotoana izao amin'ny anarana Jesosy. Tafatoetra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary ny fanatrehan'Andriamanitra mahazo laka amin'ny anarana Jesosy. Eo amin'ny fiainanay. Ny fanatrehan'Andriamanitra ny voie par excellence. Ny fanatrehan'Andriamanitra tsy possible ny sin'ny alikaly-pahafatesany eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ninona feno fanatrehan'Andriamanitra dia feno famelobelomana. Ary ninona feno fanatrehan'Andriamanitra dia feno fahazavan'Andriamanitra. Ary ny fahazavan'Andriamanitra tsy natao hiafo fa natao ho hita an'izao tontolo izao. Fahazavany mandrakitra antsika. Tsy isika ny zavatra fa Andriamanitra miseho amin'ny alalantsika. Ary fotoanantsika izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fotoanantsika izao anehoana voninahitra Andriamanitra. Ho hita an'izao tontolo izao fa velona ny Andriamanitra vavahaditsika. Ho hita an'izao tontolo izao fa manana Andriamanitra goavantsika. Ary ho resy lavitra izao tontolo izao fa tsy misy Andriamanitra be dia be zany fa raha ihany no Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa miantso ny fanatrehan'Andriamanitra, rehefa mangataka ny fanatrehan'Andriamanitra,
dia aza maka ny fanatrehan'Andriamanitra tahaka ny hoe fanatrehan'Andriamanitra mipri hidiranao any amin'ny fombiazanao. Fa mangatany fanatrehan'Andriamanitra satria tianao Andriamanitra. Mifandraisa amin'Andriamanitra dia mitoera amin'ny fanatrehana isan'andro isan'andro. Sotra Jesus.